Coucou, tonga soa daholo ny zanagasikara, mbola ao ve nareo? Composé ihany dia hanazava ho an'ny lehilahy androany hoe fa maninona ny lehilahy poritra te hipipi dia rehefa tonga ao an-gabone rehefa tena andeha handatsaka tampoka iny dia ohatran'ny tsy tsy lasa ilay izy. Valiny dia iray ihany ilay fihetsem-po taitra loatra no nahatonga an'izay. Ohatra, mbola averiko ihany fa misy hormone ny lehilahy mitovy amin'ny vehivavy ilay eto a. Miankina amin'io fihetsem-pon'elah io ny fientanan'elah no mampatonga an'ilay hormone betsaka midina mankany amin'ny bongan'elah. Raha ohatra ka hoe salama ny hormone-n'elah, falifaly elah, miadan-tsaina elah dia betsaka ny midina tonga any amin'ny bongo dia matanjaka ny lataka. Raha ohatra elah ka hoe kizitina lava, tezitezitra lava, mampijaly vatana lava dia tsisy tonga mankany amin'ny bongo ilay izy dia malazo lava foana ny lataka. Ny hazavaiko aminareo androany hoe fa naninona izany no lasa nitohana ny lehilahy, aiza no misy olana. Dia ity izao ilay sary ity efa nataoko amin'izay mba tazana ve? Io, hitanareo io? Ity a, eto izao ilay lohan-datak'elah ity lohan-datako ity dia ity ilay bonga dia eto a, tapaka hatreto ity efa ato anatin'ny vatan'elah ity ny tatavia dia midina ato akaiky ato ny prostate dia ity ilay nofo, nofo ilay lazaiko a, ilay rehefa manao kotrana kegel isany a, dia eto a ilay nofo ilay lazaiko a mba miana anaovana isan'ny kotrana kegel. Fa eto amin'ilay manodidina rehetra rehetra ato ambanin'ny tatavia sy ny manodidina prostate eto, eto misy karazana nerf be dia be mampientana be an'ny lisany. Jerevo tsara raha ohatra izao ka hoe milelana amin'ny lava-body lisany dia tonga dia io amin'ilay faritra io ilay voadona haingana dia eo ilay mampatonga ny lisany, mampatonga ilay orgasme ny lisany be dia be. Fa ity izany ilay fanazavana tiako lazaina eto a, ilay nerf be dia be eto no voadona mafy, voadona maharary, izay mampatonga ilay izy hoe mikatso tampoka rehefa andeha hipipi any an-gabone dia lasa mitohana. Noho izany izany ho an'ny lehilahy, ilay fahazaran'ny lehilahy isan'andro, diniho tsara ilay izy raha ohatra ka tian'ny lehilahy ny hoe andeha hamahana haingana ialahy dia amin'izay izany mba mivoaka ilay izy dia ilay zavatra ilay zavatra atao isan'andro io, ilay fahazarana isan'andro io jereo a, ny lalam-piainana isika koa moa izany mba mandalo zavatra sarotsarotra koa indraindray, tsisy tokony mahataitra an'ialahy io fa ento milamina dia amin'izay mba mora mipipy foana ialahy. Izay ve? Mazava angamba izay a. Efa io nataoko io ilay izy dia amin'izay mba moramora aminareo ilay izy a. Tsy tazana loatra ilay izy raha raha vao efa nataoko feutre ihany ilay izy fa eto ilay izy tazanareo tsara io a. Mazava tsara aminareo izao io a. Io ilay sary io. Ao! Mazotoa daholo ary.